Tonga amin'ny chapitre magnaraka, chapitre 3 zany, chapitre 3 amin'ilay sérina vidéo mahakasika ny mixage instrumental. Dia ny fahitantsika moa ny resaka routage, ny resaka balance. Hitantsika tamin'ny chapitre 2 ny resaka balance. Fa ny hozavantsika amin'ity dia ny resaka fanaovana EQ sy transient processing an'ireo perky ireo. Dia agnatignatin'izay koa efa midimiditra amin'ny resaka compression madinidinika antsika. Ok? Laser. Eto zao tonga dia efa sélectionneko ny refrain. Sélectionneko ny refrain. Dia ho za tamin'ny farany igny hoe ny bassitsika, basse nampiasaiko karazany anankiroa. Aleo tonga dia efa attaqueko igny basse anankiroa igny amin'izay tsy mipose problème rehefa avy eo. Aiza zala. Ny ataoko ty le mahity alako ny low end, zany hoe manala fréquence ambany za. Tapako hatreo fa ity anankiray ity kosa ny high no tapako. Zany hoe tonga dia ataoko mipetraka any amin'ny sub any ny toerany. Vita igny ny malony basse dia verina anao EQ ny percussion rehetrarehetra, donc ny percussion fotsiny alefa. Atomboko amin'ny kick ty le izy. Raha entsika amin'ny kick zany ohatry misy tchu. Igny tchu igny alako amina resaka transient processing. Manana so anankiroa tsika zay agnatin'ny gratosy zareko aminareo mihitsy, na ampiasa transient master na ampiasa transient processeur agnatin'ny FL Studio. Fa amin'ity cas ty za ampiasa zareo roa. Alaiko malo ny transient master. Dia alaiko ny transient processeur. Magnaraka zay tonga dia i-attaque ny snare zany ny rims reto. Ty aloha ny attaqueko voalohany. Tonga dia alansika ny basse fréquence-ny, amin'izay misy plage tsara, misy place tsara ho an'ny kick sy ny basse-ntsika. Zay zany le apetrako eo. Fa eto za raha te handio an'ity sample ty, raha te hoe te hazavatra mipaika kokoa, dia ampiasaiko ihany ny transient master. Fa ahenako fotsiny volume rehefa manao an'iny effet iny aho satria mampiboosta volume.
Dia ataoko ohatran'izay daholo ny ambiny rehetrarehetra fa tsy tentsony tsy anazava tsony fa tonga de fa azonao ny zavatra tiako atao. EQ de transient processing. Azagaga anao raha mahita hoe indraindray za mampiasa transient processeur na transient master, mitovy fogna asan'ireo. Eto za miboosta kely ny high amizay ino tsara mandeha tsara zany Charleston zay. Mba eno tsara anatin'ny mix. Miala igny za tonga de fa i-mix ny kick sy ny bass amizay tonga de fa tsisy zavatra, tsisy problème goavana tsony atakeko après raha tsy problème madinidinika reny. Satria matetika eo amin'ny kick sy ny bass miteraka ny effet-na masque. Zany hoe
misy fréquence masquée, misy fréquence tsy mivoaka tsara. Ohatra hoe ny kick laza tsy mivoaka tsara na ny basse laza tsy mivoaka tsara de ratsy be ny meno anazy fa aleo samby voaka le izy. Donc en théorie zany de ohatran'izao. Jerevantsika aloha ny fréquence tena fondamentale n'le kick sy ilay basse de ampifanalantsika. Matetika moa ny neny basse ihany ny alako fa ny kick tsy esoriko satria lasa manify kely ny kick tsy tiako, ny kick tiako zavatra tena mandona tsara. Am bus ato no ijereko anazy fa tsy mandeha amin'ny individuel tsony. Ampiasa F6 RTA mono za. Mifindrafindra be ny fondamentale n'ilay basse fa ny jerevantsika anazy angamba dia atomboka ato amin'ny kick. Soixante-seize Hz no misy anazy, donc mandeha amin'ny 76 Hz ato za. Na ty fotsiny double cliqueko 76. Raha tsy hainao io F6 RTA io dia ao amin'ny waves izy io. EQ agnisan'ny tiako mampiasa anazy, eo ny interface mahafinaritra anahy de ny fonctionnalité ao anatiny koa tiako. Tsy hanesorako be so de lasa misy différence ny be loatra. Mipetraka tsara ny mixage ny repère reo sy ny basse ny manaraka zao dia ametraka ny mixage am'ireo mélodie reo tsika.